Cipromate zany dia nanoana ity etsika anakiray ity sponsor moa no azy lazana anazy, satria zahay moa dia ao anatin'ny tourisme, satria zahay manana agence de voyage, manana compagnie d'aviation privée zahay, ary zay koa eo amin'nysehatry ny hôtellerie zany. Dikan'izany zany dia tsy maintsy zahay mitady ihany koa ny hevitra rehetra hoe ahoana ny fampanatanterahana zany reo le politika maro be zay efa nivolavolaina anatisin'ny taona maro mikasika ny fampandrosoana nyity tourisme ity, kanefa ntsika amin'izao mbola eto ihany irahantsika malala fa amanapitrisa maro ny touriste maneratany, kanefa eto amintsika eto dia mbola atao hoe apahany kely ihany zany tonga eto Madagasikara. Ka zay mihitsy le atao hoe so de raha za zao no iresaka rehefa eto izy fa efa betsaka zay programme anazy sy paikady rehetra zay, fa inona ny tokony ataontsika zany zao androany hoentintsika tena hoe andehanana any am'izay fampandrosoana ny disehatra asaty. Fantatrsika tsara nefa ny tourisme na de tourisme rery raha natao de io de fa ataoko hoe ampy ampandehanana ny firenena aloha raha io ny tena ataontsika hoe jerevana akaiky, satria raha resaka Maurice, Thailande ozy izy ministre teo, Seychelles, etsetraetsetra, tourisme io manisany hoe nampiroborobo an'zareo zany. Fa tsika zany tokony tsy maintsy mijery hoe inona ny tokony ataotsika, tokony ve a anompokotsika anamboatra ny trano andraisam-bahiny, fanjakana ve tokony efa hijery hoe aiza ny fikarakarana ny jiro, ny lalana, ahoana ny resaka fandriam-pahalemana. De io moa efa manomboka hivady tsinosy be amin'ny fanitarana ny seranam-piaramanidina, ahoana tokoa zany no afahana mba manitatra ny hafa ihany koa, de jerevana ihany koa hoe tonga ovato ny olona na tonga any anosy be le olona raha ti andeha pity izy andeha ho any amin'ny tanàna hafa, mba ampy ve ny romplanina ny tsaradina ery Madagasikara andehanany any sa mbola olana ihany koa le izy, ahoana tsara zany ny tokony andrindranana zay rehetrarehetra. Ny olana anankiray zany dia ataoko hoe fanjakana zany a dia tsy de ataoko hoe nanampy loatra eo amin'ny fampandrisihana, zany hoe encouragement zany na incentive hoy izy ny vazaha eo amin'le mampirisika, ataoko hoe raha anamboatra trano na nafatra materiel de ny taxa zany de ambony be, zay zavatra misy atao raha izay. Faharoan'izay a ao anatintsika ao anatin'le sehatra ataoko hoe eo zany ny ataoko hoe raha nisy ohatra ny peste problème zany, satria manakana ny olona ho avy aty amintsika. Ny resaka insécurité hitanareo izy tatoato faranijery zao ny guide touristique anareo de problème be le izy, satria misy mamono zareo misy miakaazy misy zany zavatra rehetrarehetra zany dia ao anatin'ny zavatra zay andrasana amin'ny fanjakana. Aty amin'ny sehatry ny mpandrarahany ny zavatra tokony atao de rehefa ataoko hoe rehefa aporsihany zareo andraraha ameny izy zany avantage fiscaux, karakaraina zany izy amin'ny fanamorana ny fananganana ny orinasa rehetrarehetra manodidina an'io, mino aho fa mivokatsy hoateraka io miteraka aso, ary efa miteraka aso dia miteraka ihany koa zany a arikaraina fobe eto Madagasikara, satria mila fanamboarana trano de efa mandeha zany, mila sakafo hohanina satria tonga ny touriste de mandeha ho azy koa iny zany amin'ny sehatra hafa zany rehetrarehetra zany tonga de miodina ho azy rehefa rehefa tsika risy, fa zay fahavononana zay ny hitako hoe tsapora zany manokana hoe tena vonona tokoa ve le tourisme ho arefantsika miroa amin'izay lafo amin'izay, io ny hitako tokoa.